Fifaliana ny mandroso ao atokantranotsika naiza toerana misy atsika dia tononona ny fahasoavan'i Jesosy Kristy any fiadanany hanapaka atsika amin'ny tsirairay avy. Pasteur Ndrantomahenina ao anatin'izao fandaharana izao Fanorenam-Pinoana no mandroso ao atokantranotsika. Dia tsika ivavaka dia hanaraka ny hafatra avy hatrany. Ivavaka isika. Jesosy hoe mila ny fahasoavanao zahay. Satria raha ny herin'ny tenanay raha ny fahalalanay na ny aompelantananay dia tsy mahavita anay. Mila ny herin'ny teninao zay mila ny herin'ny fahasoavanao zay mba hiorena ny finoanay ao aminao. Dia mitenena Tompo araka ny fombanao amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Ny hafatra zay zaraina amintsika indray ry havana androany. Raha izy foana hoe fitiavan'Andriamanitra izany. Ary ianao manaraka io dia manafatra izy androany. Tena tiany ianao. Ary zany fitiavana zany fitiavana tsy miovany azy. Ary ambarany zany hoe izy rehefa tiany azy dia tiany azy hatramin'ny farany. Mety miovaova ianao, mety misy zavatra lalovanao, mety misy fahalavona indraindray, mety pahazo atsika zany. Fa zadiny ny fitiavan'Andriamanitra anao tsy miova. Ary anisan'ny fitiavan'Andriamanitra anao dia izy mbola mandefa ny teniny satria misy fiainana tiany ho hita eo amin'ny fiainanao ankehitriny. Dia tsika ndray tenin'Andriamanitra Matio 7 dia raisitsika ny andininy 20. Matio 7 ny andininy 20 ary ho vakitsika hatramin'ny andininy 12. Amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao manao hoe ka ny voany no hahafantaranareo azy. Tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny raiko izay any an-danitra. Maro no anao amiko amin'izany andro izany hoe tompoko, tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay, tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao va izahay, ary tsy efa nanao asa lehibe maro amin'ny anaranao va izahay. Ary dia ambarako amin'ny marimarina hoe tsy mba fantatro akory ianareo hatrisay. Mialao amiko ianareo mpanaombevoka. Ry havana, anisan'ny andiny tsoratra masina sarotra indrindra miaino azy io tenenin'i Jesosy hoe tsy mba fantatro akory nareo hatrisay. Inona nefa ny zavatra mitranga eto? Reto olony reto reto mpanompon'Andriamanitra reto kristianina reto dia raha manaraka tsara n'ilay vaky teny ianao dia tena mpanala devoly be ireo, mpanao délivrance ireo, manao asa lehibe ireo, zany hoe be activité be ireo, tsy mipetraka mihitsy raha ireo zany no anontaniana eo aizy nareo dia hanao asan'ny tompo. Zay foana ny valiteny. Ary ireo koa dia rehefa vakina le teny dia ireo koa le milaza hoe maminany koa zay amin'ny anaran'i Jesosy. Zany hoe misy olona sitrana tanteraka ny faminaniana ary saika maniry ohatry ny anany zany amin'izao any farany izao. Fa ny mampivarahontsana indrindra dia ny mare an'ilay valitenin'i Jesosy hoe navitan'izany nareo fa saingy izao tsy fantatro nareo hatrisay. Tena tsy fantatro. Mety nampiasa ny anarako nareo fa tsy fantatro. Ry havana, mampametram-panontaniana ho antsika olony finoana ao anatin'izao fandaharana Fanorenam-Pinoana izao zany. Ary zany hafatra zany tokony amerina antsika, amerina ny lalantsika, ny fiainam-panompontsika, ny motivation antsika amin'izao asa fiarahana amin'Andriamanitra izao. Be dia be ny olona latsaka ao anatin'izany anefa indrisy. Ary eto tena ambaran'i Jesosy tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko. Ry havana, hitanao ny zavatra tsy tsapanao ary be dia be ny mahalavo ao anatin'izany be dia be nefa tompoko sisa no entina manompo an'Andriamanitra. Manao fahazarana, manao fombafomba, manakalo an'i Jesosy amin'ny zavatra hafa. Ry havana, tena mpitiavana ny zarana n'izany, fa be dia be ny manakalo an'i Jesosy amina endrin-javatra hafa, amina lamba, amina hazo, amina rano, amina karazana hitantsika amin'izao any fara zao. Jesosy nefa dia fanahy.
be dehibe ny tompoko ry havana aoka ho afaka amin'ny fombafombam-pivavahana isika. Dia mpamaranana n'izao afatra izao miaro ny fiainam-pononao Andriamanitra matotonga eo aminao zany afatra zany. Tena tianao Jesosy matonga mampilaza n'izany, manafatra n'izany afatra zany. Satria mba tsy ho zasy ianao an'le sanatria-andrehany zany hoe efa mba nanovokovoka, efa mba nandany ny aintsika ao an'Andriamanitra, nanao sakrifisy amin'ny zavatra rehetra. Nefa dia sanatria ve zany nyvaliteny hoe tsy fantatra akory nareo hatrizay miala amiko ianareo mpanao meloka ozy. Ry havana, amarin'ny fonao, amarin'ny fiazakazahanao. Jesosy irery mpanjina. Ny anaram-piangonana tsy mahavonjy, ny anaran'olombelona tsy mahavonjy, ny anaram-panompona tsy mahavonjy, ny anaran'i Jesosy irery ihany no mahavonjy. Afatoy amin'i Jesosy fa ho amindrery no lalam-pamonjena ho aso ho anao. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany mino fa voarainao ary manasitrana manitsy ny lalan-kalehantsika zany afatra izany. Pasteur Ndrantomahenina avy amin'ny fiangonana Fanasy Fiainana no mampitan'izany afatra zany ao anatin'izao fandaharana Fanorenam-Pinoana eto amin'ny amin'ny izao. Manantena eo aminao indray amin'ny fizarana manaraka. Finaritra tompoko.